fifaliana no iarabananao a izay manaraka izao fandarana izao. Mialohan'ny anomboantsika dia manasanao a hanondrika ny lohanao fa hivavaka isika. Rainay izay any an-danitro, ianao ilay raina ny lanitra sy ny tany, tombotombontsanga ny mpanjaka amin'ny fanjavatra rehetra, atolotray ho anao irery ihany ny dera sy ny laza ary ny voninahitra mandrakizay mandrakizay. Ny tsy fahafehezana ny fisainana ka mahatonga ny ho teo anatrehanao angatanina fony aminao izany ankehitriny. Misaotra anao satria afaka manatahirika izao fandarana izao izay hitarika anay a ho amin'ny fahatongavana amin'ny tena fibevahana marina. Koa ny fanahinao na zava-pisainana ahafahanay mahatakatra ny sitraponao ary tonga izany ho zava-misy eo amin'ny fiainanay tononona. Tsy angatahana amin'ny anaranao Jesosy Kristy ny vavaka. Amen. Araka ny efa nambara teo am-piandohana moa izany a dia iresaka manokana isika mandritra ity fotoana izay rahako aminao ity a ny makasika ny fibebahana, izay io moa izany no iaingianiny fahazahoana ny famonjena, satria de samy mahafantatra ny rehetra fa samy mpanota avokoa ary tsy misy marina na de iray ary. Nahoana moa no resahany zany? Satria zany aty amin'ny vanim-potoana farany zany a ny zanak'olombelona de tena iaratsy ny fiainany ary tena mikoroso mihitsy ary ny fiainana. Ka raha iresaka zany momba ny hoe fanjakan'Andriamanitra dia ny fibebahana no ilaina, ary zay indrindra moa no voalazany Matio toko fahatelo. Matio toko fahatelo a dia vakitsika ny andininy faharoa. Matio toko fahatelo ny andininy faharoa dia zao ny vakinteny: mibeba ianareo fa efa kaiky ny fanjakan'Andriamanitra. Resahana foana zany fibebahana zany fa mety tsy azo sy tsy takatra ny tena hevitry ny fibebahana. Misy famaritana ny fibebahana zany ity a izay niraisina tao amin'ny boky Dieu eo amin'ny Kristy, izay miresaka makasika an'izay fibebahana izay. De izao ny voalaza: ny fibebahana dia tsy maintsy misy fahatsiarovana mangiry firy noho ny fahotana. Tsy maintsy misy fahatsiarovana na amafisina amin'ilay teny hoe fahatsapana ho mangiry firy noho ny fahotana. Amampanota zany a dia manota, fa izao tariny zany ny mpanota mba hatsapa fangiry firiny noho ny amin'ny fahotana. Ary tokony izy faniriana lalina ihany koa ao anaty zany a mba ahafoy an'izany a fahotana izany. Raha jerena nefa amin'ny ankapobeany fiainan'ny zanak'olombelona ankehitriny, indrindra ho an'ny kristianina, dia tsy de tena hitantaratra loatra izany hoe fahatsapana ho mangiry firy noho ny fahotana natao zany. Ary indrindrindrindra moa no hoe ahafoy ny fahotana ve? De hitantaratra zany amin'ny firesahana ny fahotana, satria de miresaka makasika ny fahotana tsy misy akoatr'izay raha vao miresaka ny kristianina. De ny fahotanny kristianina foana no ambety resaka. Zao mantsy tsy afaka hiala amin'ny fahotana io a raha tsy efa fantatra ny mahafahotana azy. Takany hoe misy ange ny olona milaza hoe tena fantatra nefa ratsy ty mifokasikary ty, fa tsy mety afaka. Milaza izy zany fa hoe ratsy ilay izy fa tsy mety afaka. Inona mahatonga azy tsy mety afaka? Tsy tena tsapa ny faharatsiana fa mbola misy an'ilay filana ao aminy. Raha miresaka sikara ne tsika, tsisy tsinona ne sikara, inona moa ny tsiro sikara? Fa misy an'ilay vokany amin'ilay fifoana azy, ary zay vokan'izay lasa filana, lasa tediavina, ary lasa maninona mihitsy, lasa miankin-doha. Ka raha tsy misy an'izay dia tsy afaka hoe
ialam. Kataka an'izay koa izany. Ny fahotana izany raha tsy fantatra ny mahafahotana azy. Tsy afaka ialam izay. Karatina iova izany ny toetra dia izao. Io fanaovana ny fahotana io raha tsy tena miala tanteraka ao am-po izany izy io dia izao tsisy fivana mihitsy eo amin'ny fiainana. Averina mafisina indray izany. Fa ny fibebahana dia tsy inona aloha fa misy fahatsapana. Fahatsapana. Averina foana fahatsapana. Fa raha tsy ao ilay fahatsapana dia tsy ho tonga ho amin'izany hoe tena fibebahana marina izany. Io izany any dia lazaina amin'ny teny vahiny izay manamafy an'izay satria ny voambolana izany a manahirana ihany no mitady ny tena heviny. Fa raha miresaka izy dia fahatsapana ihany no resahana. Fa io izany a amin'ny teny vahiny dia hoe etat. Izany hoe tsy ino izany zao fa ny momba anao ray manontolo. Tokony ho fantatra ao izany a mahampanota anao. Fa raha vao tsy fantatra ilay mahampanota, iaiky ny fahotana ahoana moa. Ka ny fibebahana izany dia mitarika ao amin'izay fahatsapana izay. Izay mantsy ny olana. Satria betsaka izany a ny ankamaroan'ny kristianina indrindraindrindra no tsy mahalala ny hevitry ny fibebahana tahaka an'ilay nambara teo. Betsaka ny mahalala fa nanota fa izao amin'ny fomba ivelany fotsiny no ahitana fiovana no ninona satria matahotra ny vokatry ny ratsy izay nataony. Eo izany hoe matahotra ny vokatry ny ratsy izay nataony dia izay no mitarika azy ibebaka. Eto izany dia mila azontsika tsara hoe noho ninona noho ny vokatra fa tsy ny antony. Dia izao raha izay hoe tahotra noho ny vokatra izay dia tsy izay mihitsy a ilay tena fibebahana ambaran'ny soratra masina. Izay mantsy izany a dia mahatonga ny olona ninona fotsiny isento noho ny fahoriana satria mampaholy azy mihitsy la hoe tsy zao ny hoe izavatra hitrangamiko izany vokatry ny fahotana izay natao fa tsy hoe nanota. Hitantsika tamin'ny voalohany teo mantsy dia hoe ilay nanota dia hoe natsapa fananinina nanota izay ilay fibebahana fa tsy hoe no nitahotra ny vokatra dia mibebaka. Ary izay zany mila tsara fa eo no tsy azo ka raha vao tsy tena azo izany izay dia betsaka no mibebaka fa tsy misy fivana eo aminy satria tsy nahafantatra hoe fa nanota izy fa natahotra ny vokatra fa le antony. Mila fantatra izany ny anton-javatra ary eto izany dia sarihana mihitsy ny saintsika ahafantatra ny antony fa tsy ny vokatra fotsiny. Andengantsika andray ohatra makasika ny hoe tahotra no mahatonga an'ilay mibebaka dia andray ireo karazana olona ao amin'ny soratra masina isika tahaka ny hoe Balama izay nyororo izy a rehefa nosakana ny anjely izay nitana sabatra ary ilay sabatra izany efa nitsoahany tao amin'ny fitoerany mba hoe hamono any Balama ary natahotra ny hofaty izy vokatry ny fahitany an'ity anjely izay nitana sabatra amono azy ity dia izay no nitarika azy hoe tena ibebaka. Kanefa izao tsy tena fibebahana marina akory izany ary tsy nisy fiovana teo amin'ny fikasana izay ataony ary indrindraindrindra tsy nisy fankalana ny ratsy fa natahotra fotsiny ho faty a tamin'ilay nanaovana an'ilay ratsy. Eo izany a ilay vokatra izay mila azo tsara. Ohatrany koa nge Jodasy Judasy Iskariota rehefa namadika ny tompony izy dia nikikika hoe nanota aho satria namadika raha marina. Izay moa izany dia hitantsika eo amin'ny Matio a toko fa 7:20 ny 7:5.
lay vokatra ny tahotra an'ilay vokatra ireo fiakena ireo zany a dia fanahadiso no nanery a an'izay satria no lay tahotra matsiravina ny amin'ny mety ho fitsarana vokatry ny fahotana izay natao dia izay nahatonga an'ilay tahotra tao anaty fa tsy tena tonga amin'ilay tena hoe fibebahana marina izao nge ny fisehon'ny fibebahana marina misy inona ao anaty eo misy fo torotoro ary tena mangorakoraka mihitsy ny fanahy ary zay fahatsapana amin'ilay hoe fahatsapana ilay fo torotoro sy fo mangorakoraka izay a dia hitarika ho amin'ny tena fibebahana marina tokotsy ihany koa farao ihany koa dia nijaly ary natahotra ny amin'izany hoe fitsaran'andriamanitra izay ary ny aiky ny fahadisoana izy izay ny heveriny fa rehefa miaiky ny fahadisoana izy a dia tsy hitrangaminy ny famaizana ary na hoe tsy hitrangamy famaizana fa mety ho maivamaivana kokoa izany famaizana izany ka izao rehefa tsy hita teo anatrehana ilay mety ho fijaliana dia izao miverina ny eo amin'ny fiainana teo aloha ihany dia ilay tsy fahatahorana ny mpahary a izany raha reo ohatra anakitelo izay nyraisintsika teo ireo zany a dia izao samyny tomandry ny amin'ny vokatry ny fahotana natao fa tsy nalahelo mihitsy a fa nanota ary eo zany ity le hoe tsy miteraka lahelo noho ny fahotana natao ty any zany a lay famitana eo zany le fanajambana ataon'ny mpanjaka an'izao famaizinan' izao mba tsy ho azo zany ka lasa petrany eo amin'ilay zavatra ivelambelany fotsiny mandalo fotsiny ihany ka tsy hiteraka fiovana eo amin'ny fiainana izany ka ny fahatongavana izany amin'n'ity hoe fibebahana marina ity dia izao asan'ny fanahy izy io satria rehefa miasa ao amponin'ny olona dia ny fanahy dia ampifo ny eritreritra ho tonga asaina dia amin'izay fotoana izay dia tsapa ny alaliny toetra masina izay ananan'ny lalàn'andriamanitra izay lalàna fototry ny fanjakana any an-danitra sy ety an-tany satria ny hoe manota mantsy dia mandika an'io lalàna io nefitsika amin'izao fotoana izao nge mijery ny olona tsy miraharahany zany fandikan-dalàna zany ary zao ary nyfandikan-dalàna re lasa marinina satria efa lasa miainany zany tsy fandikan-dalàna zany ny rehetra ary rehefa miainany zany tsy fandikan-dalàna zany dia lasa ohatrany hoe afaka manao izay tiana atao ary tena zava-doza ary dia ny fanamarinana ny fahotana izay natao ary zay natonga ny hoe tony kristy ilay mazava ilay fahazavan'izao tontolo izao izay manazava ny olona rehetra tonga ao am-po mba ampiariary ny zava-miafina lalina ary indrindraindrindra ny toejavatra maizina dia tonga izy mba anazava an'izay zao no ambaran'ny korintianina faharoa toko fahafito korintianina faharoa
toko fa fito an ny andininy fa folo koritana fa roa toko fa fito an ny andininy fa folo dia izao no vakinteny fa niala elo araka an'Andriamanitra miasa fibebana ho famonjena tsy anenenana fa miasa fafatesana kosa niala elo izao tontolo izao jereo tsara fa miavaka tsara izany lay alahelo satria ity tontolo ity mitarika ny alahelo amin'ny fahatsapana malofo izay tsy tondra fiovana eo fiainana akory zany fa ny alahelo araka an'Andriamanitra miasa fibebahana ho famonjena tsy anenenana izany hoe ity fibebahana marina ity zany a de misy asan'ny fanahy ao anaty mitarika ho amin'izany tena fibebahana izany rehefa miasa ao anaty zany ifanahy io de izao lasa mahafantatra marina ny adisoa araka nambarako teo hoe ity tontolo io de mitarika amintsika zavatra mandehandeha ho azy zavatra tsy manara-dalàna ary io ny olona zany zao ny zavatra tsy de manara-dalàna loatra ny tena tetiaviny ary io tsy manara-dalàna io tena mety izy io ary zay mba tonga ny hoe tena raha tsy ao lay fanahymasina manazava ny saina de tsy ahafitakatra an'izay ary tsy tonga amin'izay fibebana marina izany rehefa ny fahamarinan'i kristy zany no hitan'ny mpanota dia mahatsiaro tahotra amin'ny fisehoana noho ny fahadisoana ary indrindraindrindra ny tsy fahadiovana eo anatrehan' jesosy kristy io fitiavan'i kristy io ihany zany no hitarika ny mpanota mba hatsapa amin'izay hoe mahampanota azy a izay ary anombokeo izy dia angetaeta anana faniriana ao anaty ary ny fisehon'izay de hitarika azy a ho tonga amin'ny fibebahana ary zay indrindra no niseho tamin'i davida davida mpanjaka davida moa de tena sady anjangajanga izy no nanao tetika amon'olona rehefa ny vavaka davida ary tena nandoatra ny fony teo anatrehan'ny mpahary izy de izao tonga taminy hoe natsapa alahelo alahelo lalina tany ampony tany fa nanota izy ny fibebahana de tena miangy avy any anatin'ny folalany ary izay fahatsapana lalina izay de ahatonga ny olona anankiray tena hitolo-batana mihitsy eo amin'i jesosy tao amin'ny fivavahany dia tsy nanonona vavaka izy zay hoe afa-tsy ny azo fotsiny tamin'ny fahadisoana zay nataony fa izao kosa tsy nisina de kely ara fa nirindry ny andositra ny fitsarana matahotra ary zay tsy hita ao anatin'ny davida mihitsy zany ny hoe iala fa de izao nanantona tanteraka mpahary izy mba anafaka azy ao amin'izay fahotana zay noho izany de tena hitany davida ny alehiben'ny fandikany ny lalàna rehefa miasa zany lay fahazavana ao anaty de lasa mibaribary sy hitany hitany ny alotoany fanahandry ka dia nanomboka nankahala ny fahotana izy rehefa zay zany zavatra tsapa de zao tsy fangatahana famelan-keloka fotsiny no nitediaviny fa izao ny ananana fahadiovam-po ihany koa ary zay indrindra satria ny fibebahana izany de hitarika fiovana eo amin'ny fiainana ihany koa niriny a ny ahazo ny fifaliana avy amin'ny fahamasinana ary indrindraindrindra ny fanasitrana anazy a
amin'izao fahotana vitan'izao. Ka dia afaka ny hotafaray amin'i Kristy izy. Ao amin'ny salamo faharoa amby telopolo sy ny salamo faraika amby dimapolo dia tena miresaka an'izany fahatsapana atao amin'ny Davida izany. Andonge hovakitsika ny voalazany salamo fa roa amby telopolo. Salamo faharoa amby telopolo dia ny andininy voalohany sy ny faharoa zany no vakitsika aloha amin'ny salamo fa roa amby telopolo io. Dia zao no vaky ny teny ao amin'ny salamo faharoa amby telopolo ny andininy voalohany sy faharoa. Sambatra ny olona izay voavela ny elony sy voasarona ny fahotany. Sambatra ny olona izay tsisiny Jehovah eloka ary tsy misy fitaka ny fanahiny. Izay izany kay no tena miteraka ny fahasambarana dia ny fahatsapana fa voavela eloka fa tsy hoe sambatra ianao fa nahazo fiara tsara tarehy, sambatra ianao fa nahazo trano nga izy toy ny sainy fa matahotra izy sao disy angalatra ny fiara na sao disy angalatra ny trano, tsisy fiadanana izany e. Fa ny olona izay mahatsapa fa voavela ny elony no mahatsapa fahasambarana. Ary nataony Davida makasika an'izany fisorona amin'ny fahotana izany dia ny salamo raika amin'ny dimapolo andininy voalohany ka hatramin'ny fahefatra ambin'ny folo dia izao ny vaky ny teny. Mamindra fo amiko Andriamanitro araka ny fahasoavanao, araka ny haben'ny fiantranao vonoi ny fahadisoko. Tena ny takiny Davida zany zay fikosehana ny fahotana zay. Sasao madio mba ho afa-pahotana fa tsaroko ny fahadisoko ary eo anatrehako manandrakariva ny fahotako. Taminao dia taminao ihany no nanontako ary izay ratsy eo masonao no efa nataoko mba ho marina ianao raha miteny ary tsy hanantsiny ianao raha mitsara. Indro tamin'ny eloka niterahanahy ary tamin'ny fahotana ny torotoroninahy ny reniko. Indro fahamarinana ao am-pony sitrakao ary fahendrena ao amin'ny miafina no ampafantarinao aho. Diovy sopa ao ho afa-pahotana diadio. Sasao dia ho fotsy mangatsakatsaka, ampandrenesy fifaliana sy faharavoravonao. Ifaly amin'ny taolana izay voavakivakinao, afeno ny tavanao ny fahotako ary vonoa ny eloko rehetra amin'irony fombadio Andriamanitro. Ary avao izy iorina mafy ny fanahy ato amiko. Aza manary ahy ianao eo anatrehanao ary aza manaisotra ny fanahinao masina amiko. Ampidio amiko ny fifaliana amin'ny famonjenao ary toano fanahy mazoto aho. Dia ampianatra ny olondiso ny lalanao aho ary ny mpanota ampiverina aminao. Vonjeo ho afaka amin'ny valindrao Andriamanitro, Andriamanitro ny famonjena, Iobo ny famarinanao ny vavako. Izany no teny nataony Davida rehefa natsapa ny fahotana izy. Tena nandoatra ny fony teo anatrehan'ny mpahary izy. Tena nitalao tamin-dranomaso ilay hoe ny fo torotoro sy ny fo mangorakoraka tsy ataonao tsinotsinona Jehovah. Vavaka tao anatin'ny fangorakorampo. Tena mandalo an'izany ve ny kristianina? Tena mahatsapa an'izany fa ny zavatra misy aloha dia ohatra ny vao mainka manamafy ny fony ny olona ankehitriny. Inona mahatonga azy anamafy ny fony? Satria tsy atao amin'ny soratra masina izy no mandinika fa ny ampanotana. Ary mazava ho azy fa hananangidi-po sy lolo-po satria lasa anamarina ny tsy mety natao. Ka ny zavatra tadiavin'i Jesosy dia nitarika ny olona ho tonga amin'ny tena fibebahana marina araka ny
ambarany eo amin'ny Lioka. Lioka toko fahadimy a, dia vakina ny eo amin'ny andininy faharoa amby telopolo. Lioka toko fahadimy ny andininy faharoa amby telopolo, dia izao no vakiny teny. Tsy avy hiantso ny marinao fa ny mpanota mba hibebaka. Tsy ho avy hiantso ny marina fa ny mpanota mba hibebaka. Ary tena izay no nahatongavan'i Jesosy. Tarika mpanota ho tonga amin'ny tena fibebahana maro. Ary tena tsipihana hoe fibebahana maro. Fa tsy fibebahana sarotsarony, lay hivelambelany fotsiny, izay tsy hitondra fiovana eo amin'ny fiainana. Averina eto indray izany fa misy fahatsapana. Ka raha tiana izany ny hahatsapa, dia mifototra eo amin'ny ambaran'ny soratra masina. Fa izao mantsy tsy dia mandinika ny soratra masina intsony ny olona. Ary tsy tena mandinika lalana io soratra masina io. Fa eo ange ny fanambarana dia izao hoe tenio ny soratra masina. Ka natao hoe mandinika dia mamakafaka ilay teny izay raisina. Ka raha miresaka fibebahana izany isika, dia inona ny tena hevitry ny fibebahana? Dia fahatsapana izay avy amin'ny Kristy. Ary tena ho resahantsika izay fahatsapana lalina izay amin'ny fizarana manaraka. Ary izay izay fahatsapana izay no tena ilaintsika. Fa izao aloha ny tiana ho azy dia izao hoe misento noho ny tahotry ny vokatry ny natao ve sa misy alahelo ny amin'ny fahotana vita. Eto izany mila azo tsara tsy ny vokajavatra fa ny antony. Fa ny zava-misy aloha dia any amin'ny vokatra daholy izay miteraka tahotra fotsiny. Dia rehefa afaka ilay zavatra mampatahotra dia neo ihany eo. Fa raha ilay antony na tonga nanota dia amin'izay fotoana izay dia hoe ity ary io ny tsy maintsy ovana. Dia izay nefa dia Kristy tonga mba hanafaka antsika ao anatin'izay. Hanafaka anao, hanafaka ahy. Ary raha vao fantatra izay dia amin'izay ihany vao hisy vokany ho amin'ny fanovana fiainana ny fibebahana. Satria ny fibebahana izany dia manaraka ny fibebahana io dia ny fehikekeloka. Ary mazava ho azy izany fa ny olona mihakeloka dia fantany a ny eloka vita. Fantany izay ary afaka manonona an'izay a amin'ny masim-bovahany tahaka ny Davida teo. Fibebahana izany dia izao misy fahatsapana ilay fotorotoro sy ilay fo mangorakoraka izay tsy ataony mpahary a tsinotsinona. Ary rehefa ao izay dia hitanao fa lasa maivamaiva. Ny olona anankiray izany rehefa tena tonga fibebahana marina dia matsapa izy fa maivana. Ary hitarika aza ny fanahy ho amin'ny dingan'ny fanavaozam-piainana. Fa raha toa tsy matsapa an'izay dia inona moa zavatra iova eo? Ny eo ihany angeny eo e. Zay mahatonga hoe rehefa afaka ilay zavatra nampijaly dia miverina ny fiainana teo ihany. Satria ivokatra iny esorona fotsa ilay vokatra. Fa raha ilay antony mahatonga ny olona anota dia tena hitarika azy a ho amin'ny tena fibebahana marina. Ary izay hoe fibebahana marina izay, izay ny tena tian'i Jesosy hiainana. Ary izay mahatonga azy miantsony rehetra mba tena ampifantoka ny fijery iray manontolo amin'i Jesosy. Satria araka nambara teo am-pidohany dia tsy misy marina dia iray ara. Fa vonona ny anamarina ny mpanota. Rehefa mibebaka mantsy ny mpanota dia anamarina azy a Jesosy. Ary izay fanamarinana izay dia tarika azy a ho amin'ny tena famelana ny eloka tanteraka. Ary izay famelan-keloka izay dia tian'i Jesosy a ho azo ny mpanota na iza na iza. Ka io fibebahana io izany dia fototra azahoana ny famelan-keloka. Satria izay mibebaka dia miroso ho amin'ny dingan'ny fehikekeloka
banraisana ny famelan-keloka ary tena zava-dehibe izay ny fazavantsaina mihen'ny fanahiny no anazava amin'ny fisainana afana matakatra an'izany ka tonga ny tsirairay avy a ho tonga amin'ilay tena fibebahana marina ny fotoana manaraka izany dia andinihantsika hoe ahoana ary tena tongavana ho amin'izay fibebahana marina izay fa ny faniriana dia ny atsapahanao an'izay a fibebahana marina izay andeha anasanao hivavaka mba hanamafy ny fahatsapahana ny anatinao ary mba tena hitarika anao a ho tonga amin'izay fahatsapahana ilay tena fibebahana marina izay hivavaka isika misaotra anao jesosy malalo fa nanaiky ho faty ianao mba hisolo eloka anay ary izany isorona zay nataonao izany de hitarianao anay a mba ho tonga ny fibebahana mbola manamafy ny fonay nefa zahay satria ty tontolo ity de nitarika anao amin'izany fanamafisana ny fo izany fa avarimbary ihanana ary indrindraindrindra tsy firahina mihitsy ary ko amin'ity fotoana ity de manasanao jesosy toy ny fonay aoka ho toritory sy angorakoraka afahanay ho tonga amin'ny teny fibebahana marina ary oka tena ho azonay ny hevitra izany tamin'ny alalan'izao fandaran'izao ka hitondra fivampo anay tsirairay avy izany tononona sy angatana amin'ny anaranao jesosy kristy mivavaka amen angasitany ianao a nanaraka an'izao fandarana izao a ary mbola manasanao a anaraka izany a raha mpitso amin'ny fotoana tahaka an'izao de mametraka ny mandra-peona finaritra fiadanan'ny tompony a ho aminao.